Manolotra ny arahaba sy ny firariantsoa antsika any an-tokantrano indray ato anatin'ity ampaham-potoana ifampizarana anao ny mety ho toetry ny andro ity. Asainay am-panajana ianao hanaraka anay hatramin'ny farany. Efa miha-malefaka aloha ny tsiokan'ny alizay eto Madagasikara. Vokatr'izany rehetrarehetra izany dia somary ahitana fiakarany kely ny maripana ambony indrindra. Eny fa na ny maripana ambany indrindra ihany koa ara dia somary hiakatra kely izany ho aty amin'ny tapany avaratr'i Madagasikara iray manontolo. Izay ihany koa no hanomezana anao ny antsipirihan'ny mety ho toetry ny androntsika ho an'ny rahampitso maraina. Hanorana malefaka aloha ny any amin'iny manodidina an'i Sava sy Analanjirofo ary ny atitanin'i Sofia iny. Fa ny any amin'iny manodidina ny Anjozorobe sy ny manodidina ny Alaotra iny kosa dia andrahona ny andro ary mety arahana herika. Ny eto amin'ny faritra Analamanga sy ny any amin'iny ilany atsinanan'i Madagasikara iny moa dia Saika andrahona ny andro. Aorian'ny fisavan'ny andian-javona vao maraina kosa, any amin'iny tapany atsimon'i Madagasikara iny, toy ny faritanin'i Fianarantsoa, faritr'i Ihorombe, faritra Atsimo Atsinanana ary faritr'i Vatovavy Fitovinany iny dia saika hibaliaka ny masoandro. Faritra sisa rehetra moa dia hibaliaka tanteraka Ingabemasoandro na andrahona vitsy ny andro. Raha ho an'ny tolakandro kosa indray ary dia Hitohy hatrany aloha ny orana malefaka any amin'iny manodidina an'i Sava, Analanjirofo ary mipaka hatrany amin'iny ilany atsinanan'i Madagasikara iny mihitsy ary izany fa amin'ny ankapobeny dia saika hibaliaka tanteraka Ingahy Bemasoandro saika manerana an'i Madagasikara. Raha mikasika ny maripana indray aloha dia tsy dia nahitana fiovana firy ny any amin'iny faritr'i Vakinankaratra iny izay manodidina ny fito degre celsius eo fa ny eto Antananarivo sy Fianarantsoa manodidina eo amin'ny 13 sy 14 degre celsius eo ny maripana. Ho an'ny amorontsiraka sy renivohi-paritany moa dia saika eo amin'ny 17 ka hatramin'ny 22 degre celsius eo. Fa raha ho an'ny tolakandro kosa indray dia hafana tanteraka aloha ny any amin'ny manodidina an'i Betsiboka sy manodidina ny faritr'i Boeny iny izay manodidina ny 34 degre celsius mihitsy ny maripana. Fa ny eto amin'ny faritry ny afovoantany kosa dia Eo eo amin'ny 26 degre celsius eo ny maripana ambony indrindra. Ho an'ireo morontsiraka moa dia saika eo amin'ny 27 ka hatramin'ny 32 degre celsius eo ny maripana. Tsy adinonay ianao raha toa handeha hanao faran'ny herinandro na handeha hitsangantsangana any amin'ireto firenen-dehibe ivelan'i Madagasikara ireto. Fa ho an'ny Comores sy La Réunion izao dia hibaliaka be Ingabemasoandro Raha azo orana malefaka kosa ho an'i Maurice. Hanao andro mitan-korana kosa izany ho an'i Seychelles. Ho an'ireo firenen-dehibe ivelan'i Madagasikara dia any Milan ihany aloha no saika hibaliaka Ingabemasoandro. Ho an'i Johannesburg sy Nairobi izao dia hahazo orana malefaka, raha somary haka endrika tandrifin-drahona izany ho an'i Paris. Bangkok moa dia somary hanao andro mitan-korana. Dia izay ihany koa no azo natolotra, izay ihany koa no azo tantaraina aloha amin'ny androany fa dia mirary soa anao hanao faran'ny herinandro sambatra izay avy aty amin'ny Météo Madagasikara. Mametraka ny veloma mandra-pitafa indray Amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.